Fanahy Masina miantso anao, miantso anao zahay mpanompona. Avia re, avia manatrehana ianao, amasino izao fotoana anio izao. Ianao ry Jesosy no nanendry niantso anay, nifidy anay zanak'ondry hitory teny soa mahafaly avy aminao, ampahery ireo izay mijaly. Hoy Jesosy Tompo, Be ny vokatra fa ny mpiasa ny vitsy. Koa amin'izany, mangataha amin'ny Tompon'ny vokatra mba hampandehanany mpiasa hamory ny vokatra. Mandehana, indro izaho maniraka anareo tahaka ny zanak'ondry eo afovoan'ny amboadia. Indro, efa nomeko fahefana hanitsaka menarana sy maingoka sy handresy ny hery rehetra ananan'ny fahavalo ianareo, ka tsy hisy hampanina anareo akory. Aza matahotra, indro izaho momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Raha ny vola sy ny harena na fahaizana dia samy ho levona avokoa tsy haharitra ny teninao mitondra fiainana mandrakizay nomena sy zaraina fafina. Koa mangataka ilay hery aminao zaho, Fanahy mahery tsy mba ho sampana.